ho avy ny tompo ho avy ny tompo aka ny fiangonana eo amin'ny raha ony lanitra ho any amin'ny fampakarambadiny zanak'oly any an-danitra ho avy ny tompo hitsara izao tontolo izao ao anatin'ny fahoriana lehibe ary ho avy ny tompo amerina amin'ny lohan'ny indray any Israel. Dia amin'ny fivaliana indray ny mbola ionako aminao atao anatin'ity fandarana nampitondraina ny lohateny hoe ho avy ny tompo ity. Mbola tononika aminao hatrany ny fiadanan'ny tompo izay efa navelana ho antsika kristianina ity hoe ny fiadanako no meko anao, ny fiadanako no avelako anareo. Dia hivavaka isika hisotra an'Andriamanitra. Misotranao izay ry Tompoandriamanitra iny amin'ity fotoana ity raisy voninahitra ao izao fotoana izao ary nitaridalanao fanahy masina amin'ny fanazavana izay omeny eto ho toy an'izay efa nambara teo aloha dia apetrako ampelantananao zany fa ianao no mitaridalana anay ao amin'ny marina rehetra, mampianatra ny zavatra rehetra ary mampatsiaro ny zavatra rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Tamin'ny farany teo tsika dia niresaka indrindra mikasika ny fiangonana izay ho alain'i Jesosy eo amin'ny raha ony lanitra amin'ny andro iviny. Ho ampakariny eo amin'ny raha ony lanitra mbola hiresaka amin'izany misimisy aoriana kely. Io fiangonana io izy moa ilay fiangonana satria mety ho diso hoe tsika ho iaho hoe itsika ilay mivavaka any amin'ny eglizy lokale any. Ireny fa rehefa mibebaka iny olona iny na fiangonana inona na fiangonana ninona misy azy rehefa mibebaka izy voasasany rahan'i Jesosy ny eloka sy ny foatany tsy ho tsarovana mandrakizay eo anatrehan'Andriamanitra intsony ny eloka sy ny foatany. Dia voasoratra ao anatin'ny boky ny fiainana ny an-danitra ny anarany ary rehefa tonga ny fotoana dia ho antsony zany anaran'izany eny amin'ny andro izay hivian'ny tompo raha ony lanitra aza aka ny fiangonana dia mety ho antsonina ny anaranao. Dia fantarao tsara nambara teo fa misy fepetra mihitsy zany ilain'Andriamanitra ho tanterakitsika izay tsika vao manana antoka hoe andova ny fiainana mandrakizay ho raisin'i Jesosy eo amin'ny raha ony lanitra amin'ny andro iviny. Ny fiangonana izay tsenan'i Jesosy eny amin'ny raha ony lanitra dia fiangonana izay efa no amarinina sy no amasinina tamin'ny rahan'i Jesosy Kristy Tompo. Zay ny fiangonana hitsena azy eny amin'ny raha ony lanitra. Nomena ny fanahy masina izy, ilay antsoina hoe tomboka se mazanak'Andriamanitra. Fa rehefa tsy manana ny fanahy masina io ny fiangonana, fa mety mivavaka fotsiny izy fa tsy inandray, dia tsy manana an'izay tomboka se zay izy. Zany hoe tomboka se fantarao tsara fa tena hoe officiellement ianao zanak'Andriamanitra ianao afaka miditra ny lanitra indray andro any. Ka noho izany ny zavatra lehibe zany amin'le toetra n'ity fiangonana ity hoe fiangonana masina io. Tsy ilay trano eto no lesahako fa le olona nandray amin'ny tompo nateraka indray. Zay no mila masina satria ny tenin'Andriamanitra manambara hoe izay tsy manam-pahamasinana dia tsy ahita ny tompo. Aoko masina ianareo ho Jehova satria masina eo amin'ny fitondratena rehetra mandritra ny fivahinitsika eto amin'ity zao tontolo zao ity. Ka ny fiangonana zany voalazan'ny tenin'Andriamanitra dia manana ny anarany voasoratra ao anatin'ny boky ny fiainana any an-danitra. Efa ao anatin'ny boky fiainana. Ianao mbola ety ambonin'ny tany tandremo tsara fa hoe ny anaranao mety ao anatin'ny boky mpiangonana fa tsy any amin'ny boky ny lanitra. Ka mety ho faly fotsiny ny olona hoe za rehefa voasoratra ao anatin'ny boky mpiangonana ianarako. Fa tsy zay ny zavatra lehibe fa hoe ao anatin'le boky ny fiainana ve izay sokafany indray andro any eo anatrehan'ny seza fiandrianana fotsy lehibe. Ka io fiangonana io no raisin'i Jesosy eo amin'ny raha ony lanitra amin'ny andro iviny. Araka nambarako taminao hoe io eglizy universelle io. Zany hoe manerana an'izao tontolo izao io fiangonana io. Andreo karazan'olona marobe, fokom-pirenena marobe no nandray an'ny tompo nateraka indray. Dia izany no antsoina hoe église universelle, la véritable église hoy aho. Ao amin'ny Tesalonianina voalohany toko faefatra andininy fahaenina amby folo dia hoy izy ny tenin'Andriamanitra fa ny tenan'ny tompo no hidina avy any an-danitra ary isika dia akarina hiaraka aminy eny amin'ny rahona hitsenan'ny tompo any amin'ny habakabaka eo na eo amin'ny raha ony lanitra
amin'izany andro zany a Jesosy sy ny fiangonana. Hitanao zay zavatra zay, ny tenan'ny tompo no hidina avy any an-danitra, tsy hidina eto ambonin'ny tany fa eo amin'ny habakabaky ny lanitra izy. Miala ao amin'ny seza fiandrianana izy zany, mivoaka ny lanitra izy dia eo amin'ny habakabaka izy. Dia isika no akarina hoe amin'ny raha ny lanitra hitsenan'ny tompo. Raha ny tena marina ange zany ny tompo miara ao an-danitra izy makeo amin'ny habakabaka hitsena ny fiangonany, ary ny fiangonany dia hitsena azy koa eo amin'ny raha ny lanitra rehefa ampiakarina isika amin'izay fotoana izay. Dia eo na eo amin'ny raha ny lanitra, ireo no antsoina hoe mpapakatra sy ampakarina. Ny fanambadiana ety ambonin'ny tany misy ny antsoina hoe mpapakatra, ny lehilahy no atao hoe mpapakatra. Jesosy zany no mpapakatra, zany hoe izy maka ny toeran'ny lehilahy. Ny ampakarina eto maka ny toeran'ny vehivavy dia ny fiangonana. Ilay tsoko hoe le fiangonana izay novidiny tamin'ny rany, ilay mpanotany bebaka nateraka indray nandray ny fanamasin'Andriamanitra, izay le vehivavy. Isika ety ambonin'ny tany, ny olona izay nateraka indray rehetra no antsoina hoe fofombadiny zanak'ondry, fiancé an Jesosy ianao raha mbola eto ambonin'ny tany. Alohan'ny hatongavan'ny tompo zany, manana fiancé be dehibe ny tompo avy any amin'ny fiangonana maro samihafa any izay nateraka indray, zay vao vela elo ka nandray ny fanamasin'Andriamanitra tomboka se mazanak'Andriamanitra azy. Reny no antsoina hoe fofombadiny zanak'ondry, fiancé an Jesosy. Fa ny fampakaram-bady dia any an-danitra. Io Jesosy ho avy eo amin'ny raha ny lanitra io, ary ny fiangonana izay ampiakarina hitsena azy eo amin'ny raha ny lanitra, ho tsenainy eo amin'ny raha ny lanitra, dia hoentiny any amin'ilay toerana antsoina any amin'ilay toerana anatanterahana, anaovana ny fampakaram-bady ny zanak'ondry. Ny mariazy zany a, ny mariazin'i Jesosy sy ny fiangonana dia any an-danitra no atao, any amin'ilay antsoina hoe fampakaram-bady ny zanak'ondry. Mbola iresaka misy mikasika izany aoriana kely ny tenako zany. Ka hoy hoe ny fanambadiana dia mikasika ny Jesosy sy ny fiangonany, any an-danitra no atao izy. Izay fampakaram-bady zay, fa tsy maintsy ho alana aloha izy, ho raisiny aloha. Ohatra hoe ny mpampakatra ho avy aka ny ampakarina, akatsika ny tompo zany. Hitantsika io fanambadiana ny tanterahan'i Jesosy mikasika ny fiangonana io hita taratra amin'izy io tamin'ny nangalana vady ho an'i Isaka. Ao amin'ny Genesis toko fa efatra amby roapolo ao andininy voalohany hatramin'ny fafito amby enimpolo any, lava be le tantara fa azonao vakiana izay andiny tsoratra masina izay dia ahitana taratra hoe i Abrahama zany dia eo amin'ny toeran'ny ray, i Eliezara ilay mpanompon'ny Abrahama ny rahana dia eo amin'ny toeran'ny fanahy masina, Isaka eo amin'ny toeran'i Jesosy Kristy, ary Rebeka eo amin'ny toeran'ny fiangonana. Jerevanao tsara zany hoe i Abrahama naniraka ny Eliezara hitady any Rebeka, ohatrany hoe Andriamanitra ray naniraka ny fanahy masina ho an'ny fiangonana, satria rehefa tonga teto ny fiangonana teraka ny fiangonana, ary rehefa tonga ny fanahy masina dia teraka ny fiangonana. Iny asan'ny fanahy masina, ilay irak'Andriamanitra ho amin'izao tontolo izao hiteraka ny fiangonana. Dia rehefa avy eo nentin'Andriamanitra, nentina rehefa azony Eliezara Rebeka ilay fiangonana, dia nentina nakana anatona any Isaka izay efa niany tany amin'ny tany Kanana, tany Mesopotamia, tany amin'ny oran'ny Kaldeana moa nangalany Eliezara any Rebeka, dia rehefa azony dia nentina anatona any Isaka izany. Dia ohatrohatr'izay le endrika ilay fahatongavan'i Jesosy ka ny fiangonana zany hoe Andriamanitra ray nandefa ny fanahy masina nanomana ny fiangonana, ary rehefa azo ny fiangonana dia nentin'ny fanahy masina izy anatona an Jesosy eo amin'ny raha ny lanitra ho any amin'ny fampakaram-bady ny zanak'ondry. Zay le tantara zay. Ka noho izany dia marihana zany fa ny fiangonana eto an-tany dia atao hoe fofombadin'ny zanak'ondry izy. Jesosy Kristy le zanak'ondry n'Andriamanitra. Hoy izy ny teny amin'ny Korintianina faharoa toko faha 12 andininy faharoa, nataoko fofombadin'ny lehilahy iray ianareo
mba atolotra ho virjina madio ho an'ny Kristy. Zay le hoe mahafofombady antsika. Natolotra ho fofombadiny lehilahy anankiray, natolotra an' Jesosy mba ho tonga fofombadiny Kristy izasy ianao zany. Na vehivavy ianao na lehilahy dia samy fofombadiny Jesosy Kristy, satria eo amin'ny famonjena dia tsisy lana vavy intsony fa na vehivavy ianao na lehilahy ianao dia fofombadiny Jesosy ianao fiangonan'Andriamanitra. Ka ny toetra ny fiangonana zany zay ho raisin'i Jesosy eo amin'ny raha olo-lanitra dia raiso tsara zao teny zao. Ny Efesianina 5:17 dia zao ny toetoetra tokony ananana zany fiangonana fofombadin'i Jesosy zay ampakariny ho vadiny any amin'ny fampakaram-badiny zanak'ondry any an-danitra. Fiangonana malaza tsy misy petipetina na fiketronana na zay toy izany fa mba masina sady tsy misy tsidy. Zay ny toetra n'ilay fiangonana fofombadin'i Jesosy. Miandry ny fieviny, miandry an'i Jesosy akazy. Izay le toetra zay zany. Ohatrany hoe le fitafiana ohatran'le hoe robe de mariée zany raha ny tianao raisina hoe rehefa tonga le papakatra haka an'le vadiny dia efa ampiaingona, efa misy akanjo ampanaovina azy zay tokony ho tandremana tsara. Io fitafiana zay itsanana n'ilay mpampakatra ho avy haka ny ampakarina. Zany hoe raha fa tsy mitandrina zany lay vehivavy, lay fiangonana ety fa mandoto ny fitafiana, mety tonga ny tompo rovitrovotra ny fitafiana, miforoporotra ny fitafiana, maloto ny fitafiana, dia mety ho lavin'ilay mpampakatra izy hoe tsy izy ianao. Ary zay ny amin'ny mahatonga ny tenin'Andriamanitra zay manambara hoe mila mitandrina ny fitafiana isika ety mandra-piavon'ny tompo. Ilay toetra n'ilay fiangonana zany ao amin'ny Filipianina 1:10 dia misy teo teny eo le hoe mba ho madio am-po ary tsy hanantsiny amin'ny andron'ny Kristy ianareo. Madio, tsy hanantsiny amin'ny andron'ny Kristy. Zany zany ny toetra tokony hanana ny fiangonana zay ho raisin'i Jesosy eo amin'ny raha olo-lanitra ary miomana ny ho raisin'i Jesosy eo amin'ny raha olo-lanitra. Mikasika n'io fitafiana io dia izao indrindra ny voalaza ny Apokalipsy 9:15. Sambatra izay miambina ka miaro ny fitafiny, fandrao mandeha mitanjaka izy ka hita ny fahamenarany. Tadidio tsara zany teny zany, avana miteny amiko zany teny zany, miteny aminao fofombadin'i Jesosy Kristy tompo. Sambatra izay miambina ka miaro ny fitafiny, fandrao mandeha mitanjaka izy. Rehefa tsy arovanao zany ilay fitafim-panahy io rehefa ataonao tsinitsinina le izy dia ohatrany hoe rovotra io, aloto, iforiporitra io, nefa tonga ilay mpampakatra hakanao ho ampakarina. Dia hoy izy ny tenin'Andriamanitra, raha voatandrinao zay dia sambatra ianao, fa raha tsy voatandrinao zany dia tsy ho sambatra ianao, ho lavin'ny tompo ianao. Amin'izany fotoana zany ary toy ny olona miboridana mitanjaka isika rehefa maloto ny fitafim-panahy ka noho izany mila mitandrina itsika. Zay le hoe tsy maintsy fiangonana malaza tsisy petipetina na fiketronana sans tache. Zay le fofombadin'i Jesosy ho alaina eo amin'ny raha olo-lanitra. Io tahaka ny vehivavy ampiakarina io, tsika mahita tsara hoe manahoana moa ny vehivavy rehefa hoe tonga ny andro fampakarana. Tena voakajikajy rehetrarehetra hita daholo amin'ny antsipiriany. Inona ny tsy mety? Fa tena hatrany etapin-dokatra eny am-paladia ohatrany hoe tsisy azo kianina satria izy ho ampakarina. Mihoatra lavitra noho izany isika eo anatrehan'i Jesosy Kristy tompo. Noho izany mila arovana ny fitafiana. Misy fiangonana anankiray tany Sardis izay nomeny tenin'Andriamanitra ohatra. Apokalipsy 7:4. Fiangonana tany Sardis. Kanefa hoy izy misy olona vitsy aty aminao aty Sardis zany izay tsy nandoto ny fitafiny ary hiara-mandeha amiko mitafy lamba fotsy ireo satria mendrika. Tian'Andriamanitra zany mba hanana an'izany toetra ny fiangonana tany Sardis zany
isika fiangonana miandro ny fivinin'ny tompo jerenao tsara le zavatra le fitandremana olona vitsy le izy a misy olona betsaka zany kristianina metopino fa tsy miraharaha tsy mitandrina izy fa atany sardisy de hoe misy olona vitsy ihany no mitandrina ny fitafiana mba tsy andeha mitanjaka eo anatrean'Andriamanitra izy fa mendrika ireo olon'ireo ary zany olona mendrika izany no raisin'i Jesosy eo amin'ny raha lanitra amin'ny andro iaviny ka hoy izy le tenin'Andriamanitra zay tsaroko hoe izay tsy manam-pahamasinana tsy ahita ny tompo tsika tsy maintsy mitondra tena mpahamasinana foana ny fiangonana ety tsy sarotra akory ny hoe mandeha mpahamasinana fa izao rehefa fiainanao a ny fitondrantenanao ny fanaraka amin'izay voasoratra dia mandeha mpahamasinana ianao zay tenin'Andriamanitra ihany no afaka manamasina antsika tsy tsika mitandritandrina hoe mandeha dia manjokozoko mandeha dia manao akanjo lava rebareba dia ndraindray zavatra ivelany zany everitsika hoe zany ny fahamasina hoe vimbona baiboly dia masina fa le ao anatin'iny baiboly iny ve iainanao zay iny mahamasina anao iny ka io tsy fihetsiketsehana ivelany akory ty fahamasinana ity fa fiainana mihitsy io fiainana andavanandro ny antsoina hoe fahamasinana takian'Andriamanitra mba ho toetra ny fiangonana zay ho raisiny eo amin'ny raha lanitra amin'ny andro iaviny ao amin'ny Matteo toko fa 4:20 zao no voalazan'ny tenin'Andriamanitra miomana kosa ianareo fa amin'ny ora tsy ampoizinareo no iaviny zanak'olona ora tsy ampoizina dikan'izany a mila miomana foana zany tsika à toute heure à toute seconde mihitsy zany hoe tsisy afaka hoe eritreretiny hoe aloha mba hiala sasatra kely a fa mila vonona foana satria tsy fantatra le fotoana mbola hiresaka an'io fotoana ivian'ny tompo moa aoriana kely misy tena anankiray tsaroako amin'ny Amosa toko fa 4:12 miomana iona amin'ny Andriamanitra ao mila miomana zany fiavian'ny tompo zany rehefa nalava le fotoana iandrasana ava zao mila miomana ianao zany nge ny antony nanangana andreo karazana fiangonana église locale manerana zao tontolo zao e hitaizany fiangonana amin'ny tenin'Andriamanitra ary mampiomana azy mba hiomana fa tsy maintsy ho avy ny tompo araka le teny tao le hoe amin'ny ora tsy ampoizina le izy zany hoe surprise be le fotoana ivian'ny tompo tsy fantatra le izy hoe rovina le fotoana tsisy mahalala ny fotoana io a araka le teniny efa vatantsika loatra le hoe ho avy toy ny mpangalatra tsy miteniteny zany fa mbola hitantsika ihany hoe inona mety famantarana mety amantarana fa efa akaika io fotoana io miomana isika satria voalazan'ny tenin'Andriamanitra hoe isy no raisina ary ny isy no tavela tsy izay rehetra mivavaka akory dia ho raisina eo amin'ny raha lanitra daholy tsy izay rehetra kristianina any amin'ny fiangonana maro samihafa dia ho raisina eo amin'ny raha lanitra daholy fa ozy Jesosy mihitsy ny teny isy ho raisina eo amin'ny raha lanitra hiakatra eo amin'ny raha lanitra isy ny tsy ho raisina ao amin'ny filazantsarany Lioka toko fa 7:10 andiny ny 4:30 sy ny 5:30 dia manambara no zavatra zao ny tompo amin'izany andro zany ozy dia isy rovavy mitoto vary ny ray ho raisina ny ray avela amin'izany alina izany dia isy roalahy izay miray fandriana ny ray ho raisina ny ray ho avela ary amin'izany andro zany isy roalahy any an-tsaha miasa tany ny ray ho raisina ny ray ho avela hitanao amin'izany zany fa tsy maintsy isy ho tavela eto ngamba fatafatantsika ray mbola resako kely zay le hoe amin'ny Matteo toko 4:20 le hoe virjine 10 5 adala 5 endry ny 5 tavela tsy voaray a ny 5 ihany no voaray ary zany ny zavatra tsy maintsy hitranga izay tenin'ny tompo satria izy mihitsy angeny efa nyteny isy ho raisina isy no tavela ary amin'io fotoana io moa tena isy zavatra tena mahavariana ny zavatra hitranga eto amin'izao tontolo zao fa mba eritrereto fotsiny zany hoe anakiroa miray fandriana mety nareo mivady io fa pino ve nareo mivady sa mbola misy tsy pino
Ndray horaisina ozy a ndray ho avela lasa ny anankiray tsy fantareo lasa ve le vehivavy matetika mo veke vehivavy no tena mivavaka le lahy somary mafimafy taraikiraiky izay ihany eo am'fanoratena ho an'ny tompo de reveo no hitady hoe ty fanakaiza ny vadiko na mety le lehilahy koa no lasa le vehivavy tavely eo ndray ho raisina zany efa kory tsy midika de hoe zay foana fa mety raha sampino izy mivady de samy lasa daholo izy mivady zany zavatra possible zany ary hitranga koa zany hoe lasa daholo izy mivady zanak'Andriamanitra naterak'Andriamanitra ka io zany a hoia hoe zavatra hitranga izany fiavian'ny tompo izany hoe isy anankiroa mitotovary mety andro marain izay le fiavian'ny tompo koa mantsy tsy hoe ora anankiray io satria tsika eto ambonin'ny tany dia hoe tsika zao marain izao a misy zao efa matory misy mbola matory misy efa mifo ny ora eto ambonin'ny tany tsy mitovy fa rehefa hoe tonga ny tompo misy ny sasany ao am-pitotoana vary misy ny sasany any amin'ny toeram-piasana misy ny sasany mbola matory a am'izay ny tompony tonga de raisina zay pino natory de ho raisina izy reo miasa any amin'ny birao misy no tsy hita tampoka eo hoe lasina ka izy misy ny mitondra roplanina rapino lay mitondra roplanina lasa izy ny roplanina mandeha ho azy eny misy zavatra mbola ho lazaiko anao zay zavatra hitranga am'izay de zavatra hitranga am'izay fotoan'izay hoe misy tantara izay mo film américain zao l'instant d'après zay mahazonao jereny zay fa tena mampiovitrovotra mampiorokoditra ny zavatra hitranga am'izay vanim-potoana zay nefa zany vanim-potoana tsy maintsy hitranga izay vanim-potoana izay ka noho izany ry havana dia hozy izy ny tenin'Andriamanitra fampahirezana anankiray zay hoe aza mampalahelo ny fanahin'Andriamanitra zay nanasiana tomboka sy anareo ho amin'ny androm-panavotana ny androm-panavotana de ny andro ivian'ny tompo akatsika hiala eto am'izao tontolo zao a ho any amin'ny fampakarambadiny zanak'ondry aza mampalahelo ny fanamasin'Andriamanitra ianao mila mitandrina tsara isika amin'ny fiainatsika ety am'ty zao tontolo zao ity dia misy moa lay teny le tantarany eo amin'ny Matthieu toko 5:20 mikasika ny Virgine dimy adala sy ny Virgine dimy endry a de hitatsika tsara inona moa no natonga le hoe Virgine dimy adala tsy nitahiry solika fitaiza lany solika tsy nirehitra tsony ny jero tonga ny tompo tsy niomana izy tsy nitondra réserve ny dikan'izany fa inona moa no antsiny hoe solika fitaiza ny solika fitaiza zavatra anankiroa ny tenin'Andriamanitra natao hoe solika fitaiza hozy izy Jesosy zay hoe raha maharitra miteniko ianareo de mpianatro tokoa ary eo amin'ny Apokalipsy 7:10 satria efa nitandrina ny teniko tamin'ny faharitany ianao za kosa iaronao vovonjy amin'ny andro fakapana zay anjo zao tontolo zao ho fizantoetra zay rehetra monina ambonin'ny tany zay a ny antsona hoe solika fitaiza ny tenin'Andriamanitra aloha zao vanim-potoana iainantsika zao de vanim-potoana fiemorany amin'ny finoana inona mahatonga ny olona emitra amin'ny finoana efa tsy mino ny tenin'Andriamanitra intsony izy ny atao hoe ny olona tsy mino zany de zao a olona mandeha amin'ny fahitana fa tsy mandeha amin'ny finoana ny tenin'Andriamanitra ny Hébreux 1:20 manambara hoe ny finoana de fanehoana ny zavatra tsy hita fa ny olona zao a tsy mietsika raha tsy mahita zavatra zany natao fiemorany amin'ny finoana zany mahita vo mino ohatran'ilay mpianatra Jesosy anankiray le tamin'izy nitsangana tamin'ny manto hoe za tsy mino raha tsy hitako mihitsy ny tanany nilay apetrako eo amin'ny lany voany ny fanondroko eo amin'ny tanany a nzay tratra ny fantsika ny fanondroko Tomasy zay oka ianao tsy anana ny finoan'ny Tomasy tsy mino raha tsy mahita fa mila manana ny finoan'i Abrahama ianao a fa izy na dia tsy mbola nisy ninina aza de nino izy satria efa ny tenin'Andriamanitra ny teny fikasana hoe ataoko rain'ny maro ianao dia niteraka i Abrahama finoany Abrahama mbola nanantena foana
ary tianao dia mila manantena mandra-piavon'ny tompo eny amin'ny raha ony lanitra dia ao le solika anankiray a ny fanahy masina aoka irehitra ny jironareo ilay fanahin'Andriamanitra ao anatinao tsy hoe solon'Andriamanitra aminao ny fanahy fa rehefa miendrika ianao a dia ampitoerin'Andriamanitra foana ny fanahy satria rehefa tsy ao ny fanahy masina dia tsy fantatro ny tompo ianao tsy azy ianao noho izany a tsy manao izay mampalahelo ny fanahy masin'Andriamanitra izay nanasiana tomboka sehanao ao amin'ny androm-panavotana fa mitandrina izany fanahy masina izany miara-mandeha amin'ny fanahy masina ianao satria ny fanahy masina dia Andriamanitra ao anatinao araka ny tenin'Andriamanitra hoe tsy fantatrao fa tempolon'Andriamanitra ianao ao anatinao ny fanahy masina tempolo ny fanahy masina ianao ary tenin'ny Kristy dia tokony hitoetra betsaka ao anatintsika fa ireo ny solika fitaiza itsy anantsika ny Jesosy eny amin'ny raha ony lanitra amin'ny andro evily dia hivavaka isika dia misaotra anao ry Tompoandriamanitra rainay izay any an-danitra tamin'ny teny izay nambara ny fanazavana izay nentina tamin'ity fotoana ity raisanao ndera sy ny voninahitra mandrakizay ary ny teninao mba ho voarainy tsirairay avy ho saintsain'andro aman'alina ireny teny ireny mba hitena toetra betsaka ao anatin'ny fonay endrasana iomananay ny amin'ny andro evianay satria fehevinao satria fantatra efa ho avy ianao tompo dia raina mandrakizay ny anaranao amen ho avy ny tompo ho avy ny tompo aka ny fiangonana eo amin'ny raha ony lanitra ho any amin'ny fampakaram-badiny zanak'ony any an-danitra ho avy ny tompo hitsara izao tontolo izao ao anatin'ny fahoriana lehibe ary ho avy ny tompo amerina amin'ny lohan'ny indray any Israel ho avy ny tompo fandaharana atolotry pasteur Sylvain Rahervahatrainy arahinao eto amin'ny fahitalavitra matv isaky ny alahady amin'ny 10 sasany maraina sy ny alarobia amin'ny 9 latsaka fahifany ariva ho avy ny tompo